Faly teninao no sisandrasako fa foko miantreka aminao. Tsy haiko aloha zay any ambadiky fa zao te azo anao. Te hifikitra hifity anambady anambatsy anao sangisangy fa anao mariazy. Ianao no tiako. Raha maneky anao zay ny havaliany fô. Raha maneky anao de hoentiko makany aminay. Raha maneky anao zay ny havaliany fô. Raha maneky anao de hoentiko makany aminay. Tiako vinantony mamanay, tsy malay olo ny olo aminay. Tiako valilay ny anabavinay, holazaiko amy la famille oh. Tiako vinantony mamanay, tsy malay olo ny olo aminay. Tiako valilay ny anabavinay, holazaiko amy la famille oh. Volany ro papa, ndraiky andro zao fa ho avy eo. Hitondrako aomby matavy eo, fa tiako anao. Présentez-vous amy la famille zaho. Fa vava nataoko anio, tsy maintsy ho tanterahiko. Raha maneky anao, zay ny havaliany fô. Raha maneky anao de hoentiko makany aminay. Raha maneky anao, zay ny havaliany fô. Raha maneky anao de hoentiko makany aminay. Tiako vinantony mamanay, tsy malay olo ny olo aminay. Tiako valilay ny anabavinay, holazaiko amy la famille oh. Tiako vinantony mamanay, tsy malay olo ny olo aminay. Tiako valilay ny anabavinay, holazaiko amy la famille oh. Tiako vinantony mamanay, tsy malay olo ny olo aminay. Tiako valilay ny anabavinay, holazaiko amy la famille oh. Tiako vinantony mamanay, tsy malay olo ny olo aminay. Tiako valilay ny anabavinay, holazaiko amy la famille oh.